Coucou daholo tsika mpanaraka ny page Rija Somanana, de faly miarahaba antsika rehetrarehetra amin'izao harivariva zao. Ty vidéo ty moa zany de réponse ho an'ny Koto Tokoro. Ho an'ny Koto ty vidéo ty de asoriko manomboka eto le hoe vehivavy tavaratra, fa za tena zava fotsiny anao manambany vehivavy tavaratra hoe inona ny hainao ozy anao, inona ny hainareo tavaratra, mampihetsika vody, manambady vazaha. Zany nataonao teto amin'ny Facebook, fa za zany atao aloha tsy tavaratra, aloha ataoko hoe Rija Soa fotsiny za mba mpilamina ny resaka. Ok, manambany gasy anao, tsy manambany fa manadondrona. Tout à l'heure anao vao eo nanadondrona anakah hoe niveau T2 za. Zany ianao lazainao tsy manadondrona za nga tsy gasy aminao? Za tia koa ny gasy e. Manadondrona gasy ianao, manambany gasy matoa anao miteny hoe T2 za. Nanapotika anao, oui, nanapotika misy anao, ary za raha lazainao hoe zaho ozy anao hoe hopotehanao ohatra n'iny ministre collègue iny za zay vavanao zay nge le izy e. Ok, tsy ao mihitsy, tsy manina anao, lehilahy intelligent, vavanao ny teneny zany. De zao arano izy zao, condition, tsy ataoko lava ty vidéo ty. Za hidébat aminao anao mitadiava koa modérateur, zany hoe za efa za miantoka amin'ny plateforme zay aty Madagasikara, fa zay manana efa complet nenay média ramose a, miandry anao anaiky fotsiny, de ataontsika neutre izy hoe ty de anao mitady modérateur, de amizay tsy mametraka fanontaniana raha tsy tenenao hoe tapao ny fanontaniana raha vao miresaka zavatra hafa. De reto zany ny condition, De hoe inona aloha ny anaovanao débat amiko e? Anao nanonona anarako, mato olona samy manonona anaran'olona zany lehilahy, de za ataoko anao ma ndao atao ty hoa, de reto daholo de zay natonga avy taminao, satria anarako no lazainao, de izy anao hoe diso le zavatra tenenina, de andao mihitsy tsika hifampitana, satria matoa anao miteny hoe diso, sady za matoa anao fa miteny anakah hoe za bado, de anao mahay, de andao mba hifampitsako kely rangahy ty andao hifampitsako kely, za Rija Soa fotsiny hifampitsako amy Koto, mazava ve zay? Rija Soa sy Koto iresaka linguistique, iresaka langue et éducation, satria ny antony dia Ikoto nilaza fa diso ny zavatra teneniko, de izy mara de mifanazava amy débat tsika, fa tsy olana zany. Tsy m'intéressé any gasy le izy, tsy m'intéressé any gasy. Ahoana, gasy firy ny olona nanao commentaire tao amin'ny pagenao tao? Gasy firy nanaovanao publication telo ny resaka langue jusqu'à anao fa mifatsipatsian'olona tao, nataon'olona masikita tao anao, Hoe milaza hoe Wikipedia ny source e, nilaza hoe collège zany tsy université. Traingo impiry anao? 3 et 0 traingo. De iza ny olona nanadala anao izy anao nanao masikita anao sy nanao tsaky masaka anao tao? Olona fanina anao, olona supporteur anao, mbola tsy nanomboka fa mbola vao pré débat de zany nge mampitapitapy mampatonga anao io miasa saina hoe hosako sa tsy sako ty. Raha lehilahy anao Koto, andao ifampitana za fa miteny hoe anao miantoka modérateur, olona ataovy zay olona tianao modérateur, de tsy manina, ataovy amy pagenao, ataovy amy pagenao raha de za invité fotsiny. Zany hoe omenanao anao mifidy modérateur na modératrice, anao mifidy lera na atao amy ray maraina amizay mba tsy de be olona sao de matahotra anao, tsisy problème mihitsiny. Rija Soa, tsisy adjectif, tsisy nininona, tsy asiako tsony fa Rija Soa tokoro ty olona ty le ifampitana ifampitsako aminao, Ok, diso anao, tsy vitany diso, olona firy teto amin'ny Facebook no ataonao ohatran'izany? Za mila mahita anao mifampitsako aminao mihitsy. Andao resaka politika, andao resaka politika, fa tsy koa za nge ministre koa e, tairo fa za mila mifampitana aminao fotsiny rangahy tia, za mila mifampitsako aminao, za mila mahita anao miresaka aminao, te hitsapany zany fahaizanao zany ary te hitsapany abadonay malagasy. Grave aminao zay? Vendrana ohatranazy, bady ohatranazy. Anao tsy vendrana zany? Andao, anao nge tena poteo. Za zany efa malailay Koto e, tiako potenao za. Poteo! Ino ambesanao? Anao nge milaza hoe anao invincible eto amin'ny Facebook eto e. Hein? Inona ny otakotaka anao impiry teo? De zao re olona, za mba miangataka. Amprisinareo Koto io anao an'ity débat ty. Andrasotsika andeha anova profil za. Anamboatra profil tsika sy anamboatra hira za any an-tanana ny Koto anao an'ity débat ty. Satria vendrana ohatranazy ony, izy ony tsy vendrana ohatranakahy, tsy bady ohatranazy. Friperie sy fatifatin-javatra amidy, fitiavana ampalaza. Azafady ramose, efa ela zay nivarotra teo, tsy niady taminao mihitsy nampalaza amin'ny page. Ary zay mivarotra fa tsy manana zay. Zay tsy manana, zay tsy manana, zay no midika ny fahantranay. Mivarotra friperie zay, oui ramose. Mivarotra fatifatin-javatra zay, oui ramose. Fahotana ve zany? Non ramose. Fa ny tena fahotana dia anao manao vava be, anao miantsy olona foana eto hatramin'izay hoe avy ty andeha hanao débat. Zao anao atsoko Rijasoa ty miantso anao ty. Tsy asiako madama, tsy asiako nininona, Rijasoa tout court. Afaka ataonao Rija koa miantso anao. Za mba mila anao. De bon, tsy mila mpalaza anao, tsy mila malaza aminao za ivarotanay ny entanay reo. Non, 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 non. Ramose, tsy mitovy tsika. Nenao mpanaraka anao efa mandeha 200 000. Nenay 50 000 foana, fa reo 50 000 reo mividy entananay reo foana. Azonao zany, tsy mila za iza anao za ngary hitanao nijabaka taminao tany. Anao no nametaka commentaire tamin'ny pageko tao hoe ty videoko jereo. Za tsy mbola niditra tany aminao tany nametraka trace tany na indre mandeha aza. Raha za nila laza, raha za nila laza Koto, nandeha nisoratako teo amin'ny aninanao teo amin'ny pagenao teo, fa za tsy mila laza aminao. Ary za tsy mila laza eto amin'ny Facebook. Azonao ny anakahy diako eto manao partage. Za fa olo nalaza ary za fa olo malaza. Ino moa tsy tianao? Aleo tsy atao, aleo atao fa tsy hainao koa raha hoe malaza amin'inona. Nao raha mijery profil LinkedIn ko colleagues lazainao collège. Olona assistant professeur lazainao assistant. Bon, za tsy hiditra amin'iny fa tsy any za, tsy any le izy, fa andao raiky eto le débat. Orkoto, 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 rakaitinao re le débat. Orkoto, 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 rakaitinao re le débat. Débat tsy mety raiketiny Koto, ny olona efa miamby any Koto. Orkoto, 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 rakaitinao re le débat. Ty koa misy raika koa. Raha ovina no paika lay débat mangotraka? Raha ovina re lay fanapotehana? Ry Koto ô, ry Koto ô, mba fangana re. Raha ovina no paika lay débat mangotraka? Eto, eto nanaovantsika débat. Eto, eto anapotehana. Ry Koto ô, ry Koto ô, mba fangana re. Raha ovina no atao ty débat andrasana, ty débat andrasana? Nao artiste hainao zay, mbola afaka ataontsika tononkalo koa, mbola afaka ataontsika ze ataonao. Fa zao zany izy e, Ty zany a mba ataoko am'le namana Facebookers zao a, amporisianareo Koto Rijasoa fotsiny e. Za tsy hanao resaka nininona tsony fa de hoe Rijasoa ifampitana amin'ny Koto zay fotsiny, de izy miantoka modérateur, izy ny miantoka teny daty sy lera. Za manaraka. Raha tsy manao débat anao, raha tsy manao débat anao, ho hitantsika eo iny tohiny. Mavozo anao dikan'izany, matahotra anao dikan'izany. Refusenao ny mpiantso manao débat eto. Anao mpiantso olona iza tsy niororonao teto, hein? Olo ia tsy niororonao hoe avy aty ministra namanay reo? Firy niororonao? Alefaso amizay zala, alefaso amizay miboaty, alefaso, miandry anao za, miandry anao za. Tairona zao ara, tonga de alefaso. Olona fa miandry anao nge ny ekipa rehetra, fa miandry anao. Jereo moa mpifanina anao reo, tsy hitanao commentaire ao reo. Andao ataontsika mihaja, ataontsika mihaja io, tsy taitra. Mampachauffe anaka le anao alako tsy mety manaiky io, fa une fois anao manaiky, za calme, tsy miresaka atsika fa tsy langue et éducation. Rija soa, za tsisy qualification na kely azany zay ny anaovantsika anazy. Ok, orkoto, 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 zaho efa miamby anao ange. Orkoto, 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 zaho efa miamby anao ange. Aza elany anao, ela ela e, za tsy maintsy mahazo a ô. Aza elany anao, ela ela e, za tsy maintsy miteny a. Koto e, koto fa zatra mandaingandainga, koto fa zatra manambanimbany, aza miala amin'ny maro a.